Eo anatrehan'izay, vonona hiatrika ny fifidianana ny antoko Hery Vaovao an'i Madagasikara, hoy ny nambaran'Andriamatoa Mamitiana Fabergé. Ho an'ny antoko hvm, tsy mametraka olana izy ireo na nihemotra na nijanona tamin'ny teo aloha ihany ny daty hanatanterahana ity fifidianana ben'ny tanàna ity. Fifidianana moa hitantsika fa tsy mora manao zavatra, indrindra élection de proximité ilay izy, zavatra any ifotony ny vahoaka, liste koa no fidintsika satria raha mahita fa Scrutin de liste no zavatra atrehana dia manoloana an'izay no noho ny fanomanana, iny moa teknika tsy dia idiranay loatra fa raha ny antoko HVM manokana na rapitso na afaka pitso dia efa raikitra hoe izay no ifanarahan'ny be sy ny maro, avoakan'ny gouvernemanta ny daty dia ohatran'ny parti politique rehetrarehetra vonona amin'ny fotoana rehetrarehetra izay hitrahana an'io fifidianana io indrindra raha ny candidat ny HVM dia anatin'ny 1700 communes izay hiatrika an'io fifidianana io amin'izao fotoana izao dia hanatrika an'io ny antoko HVM ary efa manana candidat an'izay efa vonona izay amin'izao fotoana izao.